Ahoana ny hampivoarana amin'ny finoana izay ananantsika. Izay indray ny loha hevitra izay hojerentsika amin'ity androany ity, manasa anao mba hanaraka izany amin'ity androany ity. Fifaliana ho indray ny mamagy antsika amin'ity maraina ity. Hianatra ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao, ka alohany ahafahantsika mandinika izany sy handraiza ny tenin'Andriamanitra izany andao hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro misaotranao manokana izay satria tonga ny fotoana izay hianarana indray ny teninao. Mangataka anao mba hanjotraka ny fanainao masina ho aty anatinay ary hanokatra ny fomam-pananay izany ahafahanay mandray ny teninao. Resaka finoana no jerenay. Ny rinay dia mba hampitombo sahady ny finoana atao anatinay anenao ahafahanay mandray ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no nonana izany vavaka izany. Amen. Ahoana no hampivoarantsika ny finoana izay ao anatintsika? Ny lohahevitra hojerentsika mandritry ny herinandro moa dia hoe manana finoana. Raha ny tena izy dia izao. Tapitra ty herinandro ty ny sitrapon'Andriamanitra amintsika, amiko sy aminao dia hoe manana finoana ianao. Ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe ahoana re? Nanao ahoana ny finoanao tao anatin'ny hoe enimpolo segondra farany? Ahoana ny anoritsoritanao ny finoanao an'Andriamanitra? Nisy ve sa teo eo sa tena tsy nisy mihitsiny? Mety samy manana valim-panontaniana isika, tsy raray avy. Fa tantara manokana no hojerentsika mandritra n'ity herinandro ity dia tantaran'ilay nasitranan Jesosy ilay zazalahy nampahoriany dia minihy. Izany hoe nisy ray aman-dreny nitondra ny zanany lamona izay nampahoriany devoly ho eo amin'ireo mpianatra. Izany hoe mpianatra tamin'izay tsy nahavoavaolana fa noentin'ity ray mpianakaviana ity ho eo amin'i Jesosy izany. Hitantsika ny amin'ny Marka 7:9 fa 4:12 izany tantara izany. Hitantsika izany tantara izany fa mampiseho zavatra fisalasalana be iza ilay salasala tato. Ilay ray aman-dreny ilay zazalahy mitondra azy ho eo amin'i Jesosy. Zao no teny hitantsika ao amin'io toko sy andiny misy an'io tantara io. Hitantsika ny amin'ny 2:20. Hozy izy ilay lehilahy hoe raha mba misy hainao. Izany hoe ty lehilahy ty zany nampiseho fisalasalana ry havana malala. Jesosy dia manasa ny mpiroro-saina mba hino. Hoy izy hoe hainao hoe ny zavatra rehetra dia hainy mino. Zany hitantsika ao amin'ny 7:20. Ity lehilahy ity zara raha nanana finoana. Fa amin'ny 4:20 namaliana n'le fanontaniana hoe mino aho, vonjeo aho afaka amin'ny tsy finoko. Zany navaly amin'ity ray mpianakaviana ty. Tsy nitaky ny hanana ny finoana tonga lafatra Jesosy. Fa araka ny fantatsika ny amin'ny Matthieu 7:20 mitaky atsika Jesosy. Na dia manana finoana kely toy ny voatsinampy ara isika dia afaka hanomboantsika izany. Rehefa natao ny fanadihadiana ity hoe resaka finoana toy ny voatsinampy ity, resaka finoana zavatra kely dia kely. Izany hoe voatsinampy zany. Nametram-panontaniana ny tenako hoe finoana ohatran'ity ve nitakian Jesosy aminahy? Mety manana an'izany fanontaniana izany ihany koa ianao amin'ity androany ity. Fa Jesosy dia mitaky amintsika ny finoana na dia kely toy ny voatsinampy izy dia afaka mahafindra ny tendrombohatra. Mampatsiahy antsika ity tantara ity fa mety hoe ao anatintsika ny finoana sy ny fisalasalana. Mety miaraka izany ary tsy misy olona hiala amin'Andriamanitra satria hoe misy fisalasalana mitovy amin'ilay lehilahy mitondra ny zanany teo amin'i Jesosy Kristy. Mampiseho koa zany fa
ny finoana dia mivoatra tsy kelikely fa tsy mijanona amin'izao fotsiny. Jesosy anefa dia manolotra fanantenana ho an'izay maniry hitombo amin'izany finoana izany. Tianao ve ny hitombo amin'ny finoana? Makanisa eo amin'i Jesosy Kristy. Mety ho tonga be finoana ny olona mpirorosaina. Ianao izay tsy nanam-pinoana, rehefa manatona Jesosy Kristy, afaka no be finoana isika. Fampitandrevana entitra nefa no omeny taridalana ho antsika amin'ity androany ity. Mety ho an'ireo mitady hatokotoko foana fa efa manam-pinoana mandrakariva. Aza miantehatra amin'ny tenanao. Manatona an'i Jesosy Kristy. Azontsika atao koa nefa ny mangataka mba hampitomboan'Andriamanitra izany finoana ao anatintsika izany. Ny zavatra mampalahelo anefa dia izao, misy olona sasany tsy miezaka ny hanana finoana fa mindrana, miantehatra. Hitantsika any amin'ny tantarany Virjiny folo zany zavatra zany. Misy ilay Virjiny 5 endry, misy ilay Virjiny 5 adahy. Niantehatra tamin'ireo Virjiny 5 endry reto Virjiny 5 adala ireto. Fampitandremana ho antsika zany, zavatra mampalahelo zany, fa ny zavatra fanirian'Andriamanitra amin'ity androany ity, andao kolokoloitsika ny finoana, ny fifandraisana manokana amin'Andriamanitra satria izany ihany no afaka hampitombo ny finoana ao anatintsika ao. Ny mahampanaradian'i Jesosy Kristy dia tsy voatery hidika mandrakariva fa matanjaka amin'ny finoana ao anatintsika. Ny azontsika mitinana an'izany rehetra izany amin'ity androany ity dia izao hoe andao hifandray amin'i Jesosy Kristy itsika. Ireo mpianatra ireo niara-dia tamin'i Jesosy fa misy fotoana tsy nanam-pinoana. Fa ny zavatra takian'i Jesosy dia izao, ianao mifandray amin'ny isan'andro isan'andro ary mangataka amin'ny mba hampitomboana izany finoana ao anatintsika izany. Jesosy anie no hanampy antsika mba hitombo, hivoatra tsy kelikely ny finoana izay ao anatintsika tsiraray avy. Tompany hitantsika tsiraray avy. Amen. Hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro misaotra ary mankalaza anao izay satria nanome lesona manokana anay ianao tamin'ity androany ity tamin'ny alalan'ny tantara izay raim-pianakaviana nitondra ilay zanany azony demony ho eo amin'i Jesosy Kristy. Nanana fisalasalana ity ray aman-dreny ity fa rehefa nitondra izany izy dia nifandray tamin'i Jesosy dia afaka nihino. Tompo malalo, ankehitriny ihany koa izahay ireto dia mety manana zany tsy finoana na fisalasalana izany. Manatona anao zay Jesosy eo, ampio izahay mba hitombo ny finoana izay atao anatinay, esory ny fisalasalana. Ny faniriana atao anatinay Jesosy malalo dia hanam-pinoana izay tsiraray avy. Io ny fiainanay, io ny fianaram-panahinay mba hifandray bebe kokoa aminao mandrakariva. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no hanonana izany vavaka izany. Amen.